Kaiza, kaiza ianao? Kimiziw, kos, kos, awa, 18. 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 Rivo a! Dia izany ny ando, dia faly miarahaba antsika rehetra rehetra. Torak'izany. Hatramin'ny efa ela izay mirahalahy no passionné amin'ny sport mécanique izany e. Tao amin'ny resaka moto no tena zavatra tena nataonay a. Dia ny zava-misy moa ny eto amintsika tsy misy circuit an'le moto. Fa raha mba te hanao compétition zany dia tsy maintsy miditra amin'ny zavatra hoe sécurisant e. Izay no nahatonga an'le hoe lasa tany amin'ny rallye no nandeha. Tamin'ny 2012 izay mirahalahy no nanomboka nanao nanandrana voalohany tamin'ny rallye des pilotes 2012 a. Dia teo no nahita résultat ohatran'ny nahafa-po, dia ndao hanandrana, dia nanao slalom izay tamin'ny 2013 a. Champion sy vice champion izay tamin'ny classe SSV 2013, dia 2014 nanomboka nanao rallye. Taloha kelin'io efa nanao karting kely ihany koa. Plutôt zay kokoa ngamba zany, plutôt zay, satria eny resaka fizokiana aloha eo ihany a. Fa ahoana moa zany, inona moa zany ny anazavana an'izany eo? Plutôt efa zay ngamba zany aloha no natao e, satria aloha ny zoky aloha no mandeha aloha, dia ny zandry misy fotoana foana manaraka rehefa avy eo, fa aloha ny zoky aloha no hoe alefa zany. Marina mihitsy zany, satria tamin'ny izay nanao SSV zany misy fotoana ando ny alohako, misy fandimbindimby eo zany. Fa arak'izay moa hoe izay mirahalahy 11 taona ny différence d'âge, zandriko 11 taona izy, dia mbola manana fotoana izy hoe hanaovany, dia aloha zoky aloha no mandeha aloha e. Ohatran'izay le izy aloha. Ny tena marina fitiavany izay mirahalahy efa hatramin'ny kely, tamin'ny andron'ny V-Rally Colin McRae 2, dia efa tafiditra tao anatin'io, dia efa nofinofy le izy zany, nofinofy ny hanao an'le familiana fiarakodia zany. Dia isaorana ny ambony moa tanteraka le izy rehefa taty aoriana. Dia manarak'izay koa, hatramin'izay tamin'ny saison voalohany hoe tsy maintsy mianatra, tsy maintsy mianatra, fa tsy afaka hoe tonga dia hisy miracle akory. Fa na izany raha afa-po ihany zay a, raha fintinina ny tamin'ny saison 2014 sy 2015 zany, dia rehefa tena nandeha teny le izy, dia tsy dia tena le hoe mandray anjara loatra izay mirahalahy zany zay mihitsy e. Matetika misy tanjona foana zany e, zay vita maximum ny atao, fa zay tsy de genre an'le hoe fandraisana anjara ny zava-dehibe. Efa hatramin'izay no ohatrohatr'izay, dia tohizana foana. Ia, raha ny hita aloha zany a, raha ny hita ny eto, mijery ny lalana teto fanaovana rallye sy ohatran'izany, dia fiabilité ana Subaru hafa mihitsy zany e. Misy ny marque hafa, ohatra hoe ny Mitsu, ny Evo zao a, raha resaka puissance zany dia mety hoe matanjaka noho ny Subaru izy. Fa amin'ny lalana eto amintsika, amin'ny fiabilité zany, le Subaru tena mety be amin'ny rallye eto amintsika. Dia zay no nampatonga anay hoe aleo Subaru foana ihany zany, mba en confiance kokoa ianao anatin'le fiara rehefa Subaru le izy. Eo daholo izany rehetrarehetra zany, satria manao saison ray amin'ny familiana fiarakodia, ny fotoana mila effort physique, fanomanana, dia tsy afenina koa fa mila koa ny resaka ara-bola zany, mila vonona. Dia tao anatin'izay zany naka recul mihitsy zay, satria tamin'ny 2015 iny zany, fin 2015, natsapainay hoe sarotra taminay tamin'izany no andeha hiady amin'ny N16, satria N12 ny fiaranay tamin'izany, hiady amin'ny N16, Evo 10, Evo 9, hitanay hoe mafy taminay le izy zany. Matoa zay tamin'izany mahavita manantonantona kely ny tao an-dry zareo a, dia tena efa somary ohatran'ny hoe kamikaze kely zay mirahalahy, dia hoe aleo mijanona mihitsy a, dia mijery fiara hoe ahafahana hoe miady zany. Ohatr'izay le zava-nisy, dia 2 taona taty aoriana mihitsy zay vao afaka miverina. Azo lazaina hoe nofinofy mihitsy izay no tena marina e. Ny olona rehetra mandray an'io manao an'io izany dia izay daholo ny nofinofy. Mbola kianina amin'ny ao ambony izany, mbola ady mafy ny miandry. Ya, nenay moa zany a, ny resaka sy mirahalahy zany tato ho ato efa hoe alou alou tonga de miezaka manao ze vita aloha, surtout zany ny première journée miezaka mi-attaque ze tena hoe ze vita de ny deuxième sy troisième journée rehefa avy eo arakaraka ze résultat eo, satria le mi-gérer be loatra koa indraindray iny mihitsy ara no anaovana erreur indraindray. Le manamba le manena rythme zany indraindray mampa vao may mampisy erreur satria ny concentration mihena amin'iny fotoana iny. Ia, nanamarika raha za manokana zao a, eny mety mitovitovy amin'izay ihany Rivo, fa nanamarika anahy indrindra aloha ny première victoire anay. Première victoire anay iny zany tena hoe tena mafy satria efa ela nandrasana ihany zay zavatra zay, tsy inona no tena marina. Efa nanao taloha de ny position tsara indrindra deuxième place tamin'ny taloha zany, de iny victoire tamin'ity iny tena hoe zay mirahalahy moa zany ao anaty tomobile tena vao tonga tamin'ny spécial farany de tena hoe enfin victoire voalohany ity. De zay raha ho anahy de zay ny nanamarika anahy indrindra zany. Mitovy amin'izay ihany koa e, le première victoire tena fahatsiarovana tsara tamin'ity saison ity. Raha ho anahy mpamily a, mpanamory a, ny zavatra idéal aloha zany a, expérience hita ny concentration, mitazona concentration surtout rehefa lavidavitra le épreuve spéciale iny no sarotra indrindra. Zay no mahatsara ny hoe bien préparé zany ny fiarakodia sy ianao physiquement alohan'ny hanao fifaninanana. Rehefa misy tsy mety manko io fiara io a, ohatranahy moa zany zay matetika mihaino an'le fiara no mibahana kokoa ao an-tsaina noho ny mihaino copilote sy mihaino an'le fiara, le conduite sy le tsy concentré 100% amin'ny conduite ianao fa mety hoe 70% any zany no hitako hoe sarotra. De ny ankoatran'izay moa zany resaka fahazaranao amin'le fiara sy ny tandem entre nay sy ny Ando amin'ny. Ia, le izy ny tena marina zay le izy hoe raha lahako Rivo de efa fantatro hatramin'izay, de misy confiance entre anay amin'ny rahalahy zany, fa fantatro ny fomba fitondrany satria zay niaraka nanomboka nanao an'io sy ohatran'izany, de en confiance zany zay no ataoko hoe raha pilote hafa mety hafahafa ihany, fa hoe le zokiko lahy de tsy ohatran'ny hoe en confiance zany, de tsisy tsy maninona mihitsy le izy ny tena marina. Aleo iandinao miala an'izay. Aleo ranjoky lahy namaly an'izay ka. Hatreto zany tena marina zay zany hatreto mbola tsy mieritreritra mihitsy hoe aky mbola tena hiady mafy zay amin'io, mbola tena sarotra, de na nieritreritra aza hoe inona no atao raha ohatra ka tena mbola tsy manana eritreretina mihitsiny. Par contre ny Fanalamanga no proposé anay hoe proposé hoe raha ohatra ka misy société Fanalamanga ozy izy, raha misy intention zany vinavina amin'ny herintaona hoe hanao fifaninanana régional, de vonona zareo nanohana, de hita eo zany zay mety ho tohiny aorianan'io. Fa zany hoe hatreto aloha zay tena mifantoka amin'le championnat national, miasa mafy, miasa mafy, tena hoe miasa, tena hoe miasa. De ankoatran'izay ny sport, foot en salle reny, ohatran'ny hoe fialamboly ohatr'izay. Ia, ohatr'izay koa. De ny ankoatran'izay moa inona zany ankoatran'izay mety hoe manao efa passion anankiray koa zao, ohatra ny musique. Za tsy artiste fa mba milalao, mba mitendritendry sy ohatran'izany, zany koa anisan'ny hoe passion-ko anankiray zany. Crazy, crazy, pure mesure, cause, cause, I want ballon de fou. Crazy, crazy. Give it to it, goes, goes, I want.